Samy nanao izay ho afany ny rehetra tao anatin'ny fanamarihana ny fetin'ny mozika ho an-drareo. Tany amin'ny kaominina Imerintsiatosika tany dia nankalaza izany ihany koa izy ireo tamin'ny alalan'ny fikambanana Ezaka. Ny fetin'ny mozika ny faha 21 ny volana jona lasa teo dia niavaka ho azy ireo ny fanamarihana izany. Fanandratana ny zavakanto malagasy no nentin'ny fikambanana Ezaka nanehoana ny fetin'ny mozika ka nampisehoana fa mahay manandratra izany maha malagasy izany isika no mahay mandray ny an'olona ihany koa. Nisongadina tao anatin'ny fampisehoana ity ny kolontsaina malagasy toy ny tononkalo, hira tranainy, hiram-pivavahana, dihy, hip hop, rap, tantara an-tsehatra, hira sy mozika nafanain'ireo mpanakanto avy ao an-toerana sy avy aty Antananarivo renivohitra. Nafana ny hetsika, tonga maro ireo mponina nanohana ny antso, ny teny nifanomezana dia ny hametraka ny kolontsaina malagasy sy ny harena eo amin'ny zavakanto.